Tsy saiko mifangaro. Azonao? Ay, zao teneko anao, raha manana tena hoe adidy sy andraikitra i Andry Rajoelina, jerena ny madinika. Ah, jerena ny 4 mi. Ah, dia matory an-dalana. Satria tsy foronina amin'ny 4 mi aty amoron-dalana. Ianao, tosika fameno a, ameno mpanan-karena ihany ny tosika fameno. Fa ny 4 mi a, enonono fotsiny ao anatin'ny sainao sy ny fonao. Ay, dia le 4 mi mahantseny ihany. Dia ohatran'ny hoe 4 mi a, 4 mi zany 4 mi eny ihany, dia mifanana tanana eny ihany. Mazava le teneniko zay. Fa raha olona hendry ianao a, jereo le mahantra tena toaka amin'ny tendanao nge zao e. Iza moa le ianao? Ha? Iza moa le teneninao? Rojo. Rojo ny anarako. Madame, ahoana? Rojo ny anarako a. Ianao ka tsy mba manana tenenina amin'izao zavatra mahazo anao zao? Nareo zao ny fiainanay mijaly tsokoro. Nefa nareo a, manareo efa mahita anana dia textile fotsiny. Mba jereo le mahantra fa mijaly. Mijaly, tena mijaly mihitsy le mahantra. Tena mijaly tanteraka mihitsy. Inona zao mba hetahetanao amin'izao tolom-bahoaka zao? Zao ny hetahetanay e. Zaza tsy mihinana. Hetaheta tonga dia akinay aminao. Akinay amin'ny fiainanay zany e. Zao le samy mitady dia samy mitsikorofoka. Azonao, izy mihinana foana. Fa zay am'izao a zao a, tena reraka be zay a. Zay le mitsipitsipina kely amin'ny porte retsaretsa. Mahita zay dia mihinana, tsy mahita zay dia tsy mihinana, na ny vadinay sahirana be mamelona anay. Ah, zanakay misy anankitelo, efatra, dimy, enina. Ah, mba reraka koa ny anay mamelona anay. Zay ny anay ny hetahetanay. Zay koa mba reraka amin'ny matory etsy aty atseny e. Ah, mba te hitokantrano rery olombelona ihany anie zay e. Azonao? Fa teneno Rajoelina dia ataovy ovaina ny fiainanay, fa tsy hoe le mpanan-karena ihany no tovanana io, tovanana foana. Zay mahantra juste 4 mi foana. Mafy zany, mafy.